Mivavaka antsika Tompo hametraka izao fotoana izao am-pelatanan'ny Tompo a. Amen. Hivavaka antsika. Haleloia. Rainay tsara indrindra any an-danitra ô Andriamanitra izao rehetra izao ianao. Andriamanitra mahery, Andriamanitra anaran'ny lanitra sy ny tany ianao. Andriamanitra mpanjaka ny mpanjaka ianao. Aoka Tompo malala ô, ny anaranao ny hisandratra eto, ny herin'ny Fanahinao Masina hidina eto. Ianao no hiteny eto Fanahy Masina ô. Hofoananao izay rehetra tsy avy aminao. Sakananao izay rehetra tsy avy aminao Fanahy Masina ô. Aoka Ianao no hiteny hanambara ny fahamarinana Jesosy ô. Ianao ny hampiteny eto Fanahy Masina ô. Apetreo ambany dia ambany aho. Ny nofoko hangina fa Ianao Jesosy no hisandratra. Mitenena Tompo ô. Ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Mitenena Fanahy Masina ô. Ho voninahitry ny anaranao irery ihany. Aoka Ianao no hiteny eto. Hampahalala ny olonao ny vahoakanao ka hibebaka Jesosy ô. Hibebaka hanantona Anao. Hibebaka hitady Anao Tompo malala ô. Satria hoy Ianao atomotra ny farany zavatra rehetra. Atomotra ny farany zavatra rehetra hoy Ianao ary akaiky ny fiavianao. Haleloia. Mitenena Fanahy Masina ô, mitenena Fanahy Masina ô, amin'ny vahoakanao, indrindra ny vahoaka malagasy Jesosy ô. Haleloia. Misaotra Tompo ô. Haleloia, haleloia. Amen, amen. Amen. Alohan'ny hitondrako ny hafatra ny Tompo, hifona antsika, hibebaka antsika. Haleloia. Avy eo tsika hangataka ny Fanahy Masina. Amen. Jesosy ô mifona eto anatrehanao amin'izay rehetra nataonay tsy araka ny sitraponao Jesosy ô. Ny amin'ny fiteny, fieritreretana Jesosy ô. Ny amin'ny fo maloto Jesosy ô, ifonana, ibebahana eto anatrehanao fa tsy mendrika izay Tompo ô. Miovaova izay Jesosy ô, tsy araka ny sitraponao izay rehetra ataonay harabaskaraba. Mifona mibebaka Jesosy ô. Mifona mibebaka eto anatrehanao Jesosy ô. Satria mpanota tsy mendrika izay Jesosy malala ô. Haleloia. Mifona Jesosy ô, mifona Jesosy ô, amin'ny mpihaino rehetra an'izao vidéo zao, izay rehetra mbola lavitra anao, tsy mahalala anao, kasiho Fanahy Masina ô, kasiho Tompo ô, ny ranao mandrakotra an'izao vidéo zao, ny ranao mandrakotra an'izao vidéo zao, ny ranao mandrakotra ny tenako, ny ranao Jesosy hanodidina hiaro anay Jesosy ô, ka aoka ny anaranao ny hisandratra hatrany amin'ny faran'ny tany, ny anaranao ny hisandratra Jesosy ô, manoloana ny fireneko, Jesosy malala ô. Ny ranao handrakotra, ny rano handrakotra an'izao vidéo izao. Fa ny flesy rehetra rehefa satana dia efa tsy ambinina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo velona avy Nazareta. Misaotra Jesosy. Alléluia. Amen. Mangataka ny Fanahy Masina antsika. Ny Fanahy Masina hiteny eto, ny Fanahy Masina hametraka ny teny rehetra eto am-bavako. Alléluia. Fanahy Masina ô midina eto Ianao, Fanahy Masina ô midina eto Ianao, Fanahy Masina ô mitenena Ianao, Fanahy Masina aoka ny herinao no hiseho eto, Fanahy Masina ô izay rehetra nampilazainao ahy, izay rehetra napetrakao tao anatiko, aoka Ianao no hiteny Fanahy Masina ô, aoka Ianao hanambara ny teninao Fanahy Masina ô, fa izaho dia mpanompo tsy mahasoa, izaho dia fitaovana fotsiny ihany Dada malala ô, fa aoka Ianao no hiteny ny herinao Fanahy Masina ô, ny herinao Fanahy Masina ô, ny afonao Fanahy Masina ô, hidina hiteny eto, hidina hiteny eto, hanokatra ny masom-panahinay, hanokatra ny masom-panahinay Jesosy ô, ary izay rehetra manandrify an'izao message izao ho kasihinao Fanahy Masina ô, ka hihaino ary hahatsapa tena ka hibebaka. Misaotra Fanahy Masina ô, misaotra Fanahy Masina. Jésus, Alléluia. Amen, amen. Miarahaba antsika rehetra hatrany amin'ny faran'ny tany izay miheno an'izao vidéo izao hitondrako ny hafatra ny Fanahy Masina, hafatra tenin'ny Tompo ho an'ny izay rehetra manandrify ary mahakasika anao ny teny izay voarainao eto. Aleloia. Ny teny izay omen'ny Fanahy Masina dia ho an'ny mpilalao sarimihetsika malagasy. Fa Raha ianao mahatsapa tena ka manandrify anao izany dia ny Tompo te hikasika anao ary te hanova anao. Amen. Za dia fitaovana, za dia mpampita hafatra fa ny Tompo no miteny ary ny Fanahy Masina no miteny. Aleloia. Ka izay rehetra teny tonga eto dia ho tonga afo ka hanova anao, ho tonga afo ka hikasika ny fonao. Amen. Aleloia. Hovakiko ny tenin'Andriamanitra ato amin'ny Eksodosy toko faha 20. Eksodosy toko faharoapolo a. Eksodosy toko faharoapolo andininy fahafito. Io zany no teny nomen'ny Fanahy Masina. Aleloia, mino aho fa tsy ny izy rehetra fa ihany koa tsy ho ny mpilalao sarimihetsika malagasy rehetra zany tian'ny Fanahy Masina tenenina. Fa misy vitsivitsy nambaran'ny Fanahy Masina fa mino aho raha mandray maheno an'izao video izao ianao dia hahatsapa tena. Eny ary na dia tsy manandrify anao ary fa ny zava-dehibe dia ny hibebahanao. Ny fibebahana izany satria akaiky ny Tompontsika ary ny hampiverina ny olona amin'Andriamanitra izany no ilain'i Jesosy hiverina aminy. Izay no tadiavin'ny Tompo. Matoa tonga eto ny teniny, aza jerena aho Tompoko. Za dia fitaovana fotsiny ihany, olombelona fotsiny ihany, fa Jesosy izay maniraka ahy dia Izy anie no hikasika anao, hanova ny fiainanao tanteraka. Amen. Vakio ny baibolinao raha manana baiboly ianao a, Eksodosy toko faharoapolo andininy fahafito. Mino aho fa samy manana baiboly daholo tsika rehetra. Aleloia. Vakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy, aza manononona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao, fa tsy ataon'i Jehovah ho tsy manan-tsiny izay manonona foana ny anarany. Averiko indray mandeha. Aza manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitrao, fa tsy ataon'i Jehovah ho tsy manan-tsiny izay manonona foana ny anarany. Amen. Aleloia. Io Andriamanitra ivavahantsika io dia lehibe. Io Andriamanitra izay deraintsika, ankalazaintsika, antsointsika isan'andro io dia masina. Masina, masina ny Tompo Andriamanitra antsika. Aleloia. Aleloia. Nanome anarana ny Fanahy Masina any izay mpilalao sarimihetsika izay fa tsy hanonona azy aho. Amen. Fa ny hafatra ampitako eto, aleloia, dia mino aho fa hanandrify ny tsirairay avy ary mino aho ho tonga any aminy ihany koa. Fa matoa avoakan'ny Tompo ny teniny dia tsy tonga ho azy fa tsy maintsy ho tonga. Tsy tonga ho azy eto ny teny fa tsy maintsy ho tonga any amin'izay tiany hampitahina azy. Aleloia. Hoy izy ny tenin'Andriamanitra eto hoe aza manonona foana ny anaran'ny Tompo Andriamanitrao. Aleloia. Fa ataony Andriamanitra ho mana tsy manan-tsiny tokoa ianao izay manonona foana ny anarany. Tamin'izay fotoana izay raha nivavaka aho dia niteny ny Fanahy Masina. Aleloia. Ny amin'ny mpilalao sarimihetsika malagasy izay ao anatiny milalao an, ohatra hoe raisiko ohatra hazavaiko tsara film masina, film masina no ataonareo an, no ataonao an, amen, dia ao ihany koa mitondra ny anaran'ny mpanompon'Andriamanitra ohatra hoe pasitera, aleloia, manao ny kilalao sarimihetsika ianao, manonona ny anaran'Andriamanitra. Manonona ny anaran'i Jesosy Haleloia dia voatononao izay tenin'Andriamanitra izay. Andriamanitra rehefa masina. Moa ve hoy izy ny Tompo hoe mandeha araka ny sitrapony marina ve ianao? Haleloia. Satria tsy tonotononina foana ny anaran'ny Tompo Andriamanitrao. Haleloia. Tsy tonotononina foana ny anaran'i Jesosy. Fa moa ve mandeha araka ny sitrapony ianao? Sa, hoy izy, ny Fanahy Masina, ny Tompo hoe, avy manao ny film ianareo ohatra, avy eo nareo mankany amin'ny bar misotro toaka, avy eo mandeha ohatra mitsangatsanga, aleloia, ho hazavaiko tsara ahazoantsika azy, fa ny tian'ny Tompo ho ampita ho amintsika zany dia ny mba hiovana sy hibebahana satria ny anaran'Andriamanitra tsy ho entinentina foana, aleloia. Zay zany no tian'ny Tompo ambara ampitany amintsika ka raha tao anatin'izay ianao dia mila mibebaka, mila mibebaka ry tompoko. Manao ohatra hoe manonona ny anaran'Andriamanitra ianareo, film masina ataonareo, film fivavahana ataonareo nefa avy eo hita rehefa avy eo nefa any amin'ny fisotroana toaka, any amin'ny fijangajangana. Matoa tononinao ny anaran'Andriamanitra masina dia manaraka ny sitrapony ianao, mandeha araka ny fahamarinana ianao, mandeha araka ny fahamasinana ianao. Aleloia. Amen. Dia ny tenin'ny Fanahy Masina tamin'izay fotoana izay dia mampibebaka ao an'izay rehetra nanao ao anatin'izany. Aleloia. Ankoatra ny film an'izao tontolo izao, fa ny tena nitsindrin'ny Fanahy Masina hoe manonona ny anarany, manao sarimihetsika amin'ny anarany. Nefa moa ve ao anatin'ny sitrapon'Andriamanitra? Moa ve mankatò ny didin'Andriamanitra ianao? Haleloia. Haleloia. Satria raha ao anatin'izany ianao manonona ny anaran'Andriamanitra, manonona ny anaran'Andriamanitra, kanefa mbola manao ny fanaon'izao tontolo izao, dia lasa miantefa aminao ity tenin'Andriamanitra ity hoe aza manonona foana ny anaran'ny Tompo Andriamanitrao fa ataon'ny Tompo tsy manan-tsiny tokoa izay manonona foana ny anarany. Avy eo ohatra ianao avy nanao film an'Andriamanitra, film fivavahana, film masina, dia tokony ho masina ihany koa ianao manaraka an'izay. Nefa hita rehefa avy eo ianao manao film an'izao tontolo izao ihany koa, miaraka amin'ny vehivavy ohatra, misotro toaka ohatra, amin'ny fitafiana ohatra, miboriboridana ohatra, aiza ny voninahitr'Andriamanitra, ny fahamasinan'Andriamanitra ao anatinao. Aleloia. Zay zany tian'ny Fanahy Masina atongavana. Azavaiko tsara zany le izy hoe mila mibebaka ianao raha tao anatin'izany satria nanonona foana ny anaran'ny Tompo Andriamanitrao nefa ianao tsy mandeha araka ny sitrapony. Tsy izay rehetra manao amiko Tompo Tompoko izy rehetra fanjakan'ny lanitra fa izay rehetra manao ny sitrapony Raiko. Moa ve manao ny sitrapon'Andriamanitra ianao? Izay nanao ny lalao an'izany sarimihetsika izany. Moa ve manaraka ny sitrapon'Andriamanitra ianao? Amen. Ary nanome teny ahy koa ny Fanahy Masina ato amin'ny Deoteronomia toko faharoa amby roapolo. Deoteronomia toko faharoa amby roapolo andininy fahadimy. Amin'ny anaran'i Jesosy, aoka ny vehivavy tsy hitafy ny fiatafian-dehilahy, ary aoka ny lehilahy tsy hitafy ny fitafiam-behivavy, fa fahavetavetana eo imason'ny Tompo Andriamanitrao izay rehetra manao an'izany. Fa fahavetavetana eo imason'ny Tompo Andriamanitrao izay rehetra manao an'izany. Ianao lehilahy manao fitafiana vehivavy. Angamba hita zany any amin'ny mpilalao sarimihetsika. Lehilahy ianao manao fitafiana vehivavy no manao perika. Aleloia. Jereo ny tenin'Andriamanitra eto an. Aleloia. Hoe aoka ny vehivavy, vakio ny baibolinao, Deuteronome 22 5. Aoka ny vehivavy tsy hitafy fitafianan-dehilahy, ary aoka ny lehilahy tsy hitafy ny fitafiam-behivavy. Fa fahavetavetana eo imason'ny Tompo Andriamanitrao izay rehetra manao an'izany. Haleloia. Io no tenenin'ny Fanahy Masina anaty ao. Nefa jereo ao amin'ny mpilalao sarimihetsika. Haleloia. Izao dia fitaovana fotsiny an, mampita ny hafatra. Lehilahy nefa manao fitafiana vehivavy. Dia iny milalao sarimihetsika ianao nefa lehilahy nefa fitafiam-behivavy no entinao. Nefa mazava ny tenin'Andriamanitra eto. Ianao lehilahy tsy hanao fitafiana vehivavy mihitsy. Dia indraindray manao ohatra hoe ianao le lehilahy mi-couple amin'ny lehilahy. Fahavetavetana eo anatrehan'Andriamanitra. Hoy izy tsika eo anatrehan'olombelona dia hoe mety. Fa eo anatrehan'Andriamanitra re tompoko ô, fahotana. Haleloia. Abomination. Satria ianao lehilahy, na dia hoe ianao hoe zavatra sarisariny eo amin'Andriamanitra, eo amin'Andriamanitra izany dia tsy ekeny satria ianao nohariny ho lehilahy, tsy azonao atao ny hanao fitafiana vehivavy, amen, dia andeha ianao hiaraka amin'ny lehilahy. Hita izany any amin'ny sary mihetsika malagasy, aleloia, hita izany amin'ny sary hetsika kilalao izay ataonao atao amin'ny film malagasy, amen. Na any amin'ny film fivavahana ary heverina hoe masina nefa hita any izany, lehilahy manao fitafiana vehivavy, amen, dia mitondra baiboly ianao, moa ve iainanao Andriamanitra, iainanao, miaina araka an'io tenin'Andriamanitra io ianao, haleloia, izay nahatonga ny Fanahy Masina niteny ho antsika rehetra izany, izay ao anatin'izany, mila mibebaka ianao, vakio ny baiboly fa manambara an'izany. Vanikio ny tenin'Andriamanitra fa tsy mandainga ity teniny ity. Tsy mandainga ary tsy ho entina foana. Tsy ho entina fotsiny amin'izao fa iainana. Haleloia. Ka raha tao anatin'izany tsika tompoko a, dia asain'ny Tompo mibebaka. Asain'ny Tompo mibebaka. Aleloia. Satria nanononona foana ny anaran'ny Tompo Andriamanitrao. Nanononona foana. Aleloia. Tsy kilalao akory Andriamanitra satria masina Izy. Masina ny Andriamanitra antsika. Tsy azo vazivaziana. Tsy olombelona akory Izy ka ho vazivaziantsika. Aleloia. Fitiavana matoa tonga ny tenin'ny Tompo. Fitiavana matoa Izy miteny. Mba hiverenanao hialanao amin'izay tsy hanaovanao an'izay intsony. Ohatra ianao hoe ohatra zao mahita amin'ny sarimihetsika antsika malagasy ohatra mitondra ny anarana pasitera nefa avy eo ianao hita any amin'ny film hafa ohatra hoe miaraka amin'ny vehivavy ohatra misotro toaka ohatra fitafiana miboriborizana ohatra masina re tompoko ny Andriamanitra antsika raha ao anatin'izany ianao dia mila mibebaka asain'ny Tompo mibebaka miverina aminy aleloia ho antsika rehetra amen satria izao vaninandro iainantsika izao dia vaninandro farany amen farany ary tsika efa mahita an'izany zava-miseho etsy sy eroa ka mila antsika miverina amin'Andriamanitra marina mila antsika miverina amin'Andriamanitra marina satria masina ny Tompo Andriamanitra tompoko masina izy aleloia ka nampitako izay teniny izay nampitako ny hafatra mino aho fa ho tonga ho tonga any amintsika izao hafatra izao amen ka hibebaka ianao tompoko. Izay ny tenin'ny Fanahy Masina dia isaorana ny Tompo Andriamanitra, tsy tonga ho azy ny teniny raha tsy manatanteraka an'izany izy. Aleloia. Ho tanteraka aminao anie izao teniny androany izao ka hibebaka ianao ka tsapa tena hiova. Aleloia. Vavaka antsika. Andriamanitra Rainay tsara indrindra misaotra Tompo ny amin'ny hafatra izay nampitondranao tamin'ity andro androany ity Tompo ô. Aoka tsy izany ho hita Jesosy ô fa ny herin'ny Fanahinao Masina hikasika an'izay rehetra mihaino an'izao video izao. Hikasika an'izay rehetra mihaino an'izao video izao ianao Fanahy Masina. Ka hahatsapa tena izy ireo ka hifona hanantona anao Tompo malala ô. Izay rehetra manandrify Jesosy ô, izay tianao hiantefan'izao video izao Tompo ô, dia ho tonga any aminy ny fampibebahanao. Misaotra Fanahy Masina. Misaotra Jesosy fa nampitako ny hafatrao. Satria fitaovanao Jesosy. Irakao aho Jesosy ka manatanteraka an'izany. Misaotra Tompo. Aleloia. Amen, amen, amen. Tahin'ny Tompo daholo tsika. Aleloia. Misaotra Fanahy Masina.